Ah, miarahaba antsika mpanao gazety namana moa. Araka ny azafady indrindra fa nisy ny antso. Tenako maha lehibe ny mpanohatra ahy izany. Araka ny fantatsika moa fa ho tanterahana rahampitso zoma faha 29 novambra 2024 ny fivoriana hitambarambe séance plénière izany eo anivon'ny Antenimierampirenena handaminana handaniana ny volavolan-dalàna mifehy ny tetibola amin'ny taona 2025. Satria zava-dehibe iankinan'ny fiainan'ny vahoaka malagasy sy ny firenena iray manontolo ny tetibolam-panjakana ka tsy tokony hatao tompon-trano mihono ny vahoaka malagasy izany. Noho izany dia raisinay solombavambahoaka avy eto amin'ny fanoherana ho adidy ny mitafa amin'ny vahoaka malagasy androany hilazanay ny fahitanay io tetibolam-panjakana 2025 io sy ny fanitsiana hatolotray hanatsarana azy satria moa malaza hoe zahay mpanakiana ny fitondrana ary marina izany satria napetraky ny lalàmpanorenana izahay tompoko. Maninona moa ty hanakiana ny zavatra tsy mety rehetra izay ataon'ny mpitondra zany? Fa na zany koa dia didin'ny lalàmpanorenana koa izahay hitondra vahaolana. Raha io tetibola mpanjakana 2025 io amin'izao endriny izao tsy hisiana fanovana dia ambaranay fa hitombo ny fahantran'ny vahoaka malagasy sy hihamafy ny fahasahiranan'ity firenena ity. Raha ny tetibolam-panjakana tompoko, raha ny tetibolam-panjakana no hatao dia natao hampihenana ny fahantran'ny malagasy fa tsy natao koa hampitomboana ny fahantrana malagasy. Ity tetibolam-panjakana na loi des finances izay ataontsika ity zany dia sady mampahantra antsika malagasy no mampihena koa ny volan'ny malagasy rehetra. Zay le teneniko eto hoe ho anay dia tetibolam-panjakana izay mampihena ny vidim-piainana sy mampitombo ny vola miditra amin'ny vahoaka no tokony atao mba hanatsarana ny fahefa-mividin'ny olona ka hampihena ny fahantrana. Maro maro moa ireo fepetra hitanay noraisin'ny fitondram-panjakana izay hita fa hampitombo ny fahantrantsika malagasy. Ary eto am-panombohana dia ambarako amintsika malagasy fa raha lany eo ka tsisy fanovana ity tetibola mpanjakana 2025 ity dia manasa tanana sy tena Randrianasoloniaiko fa tena hitombo avo roa heny ny halafony vidim-piainana tompoko eto Madagasikara. Tsy maintsy jerentsika ity tetibolam-panjakana ity a, misy zavatra fepetra maro. Izy ity tsy atao resaka fotsiny fa ambarako amintsika vahoaka malagasy a, mba tsy ho tompon-trano mihono ianareo. Misy fepetra maro zany a hita ao anatin'izay zavatra izay mety raha ohatra ka laniana tsisy fanovana izy a, izay ahatonga fahantrana eo amin'ny vahoaka malagasy. Amin'ny ankapobeny anefa dia fepetra maro izay hampiakatra ny vidim-piainana sy hampihena ny fahefa-mividy na ny fidiram-bolan'ny malagasy, fidiram-bolan'ny vahoaka, indrindra fa ny vahoaka madinika no hita ao amin'io tetibolam-panjakana io. Misy anankitelo ireo zavatra ireo hita ao amin'ny tetibolam-panjakana. Inona daholo ireo zavatra anankitelo mety hampahantra antsika malagasy na hampihena indray koa ny vola miditra amintsika malagasy? Voalohany aloha, nitarina ny sehatra ny asa ary ny entana andoavan'ny vahoaka hetra sy haba. Izany hoe. Maro ireo asa sy entana izay tsy nandoavana hetra sy haba hatramin'izay no asiana handoavan'ny vahoaka hetra sy haba, indrindra indrindra ireo entana ilaintsika amin'ny fiainana andavanandro. Misy izany ilay entana na asa taloha tsy nisy hetra fa amin'izao fotoana izao lasa misy ny fanjakana hetra le izy. De ho teneniko eo moa ireny zavatra rehetra ireny, izay zavatra izay eto aloha ao am-panombohana sao de atanareo hoe Siteny Randrianasoloniaiko dia manohitra fandoavan-ketra. Non. Izaho Siteny Randrianasoloniaiko dia tsy manohitra ny fandoavan-ketra. Fa tsy mbola amin'izao toeran'ny Malagasy izao, izay Malagasy mahantra sy potika tanteraka izao, betsaka ireo verin'asa no hampitomboana ny hetra na hitadiavana koa hetra hafa zany mba ahafahan'ny fanjakana mampidi-bola noho ny tsy fahaizany mitantana zany. Nampitomboina saika avo roa heny avokoa ny hetra sy haba ilaina amin'ny entana andavanandro sasantsasany. Izay f'efa misy hetra zany. Teo nisy asa, nisy entana tsy nitadiavana hetra. Fa le asa zay f'efa andoavantsika hetra amin'izao fotoana izao, na ny entana zay ilaina andavanandro zay f'efa andoavantsika hetra amin'izao fotoana izao, nampitomboina avo roa heny. Avo roa heny zany a, dikan'izay zany a, hiakatra avo roa heny indray koa ny inona moa anary ty, ny halafon'ny fiainana, halafon'ny fiainana eto Madagasikara izany. Zay zany point voalohany a, de point faharoa, point fahatelo zany a, ao anatin'izay zavatra zay, tsy hita tao anatin'io tetibola io tompoko ny fampiakarana karama. Dikan'izay zany a, ampiakarina daholo ny entana rehetra, ampiakarina daholo a ny hetra, fa rehefa mampiakatra hetra de mandoa vola zany isika Malagasy, satria iza moa no handoa an'io? Ny vahoaka Malagasy no handoa azy, ka le vola eo am-pelatanan'ny Malagasy koa lasa tsy misy fiakarany, eo ny very asa de tsy misy fiakarany koa ny karama. Zay zany a anisan'ny teboka fahatelo a izay hitako ao anatin'io zavatra io a, ary ny teboka fahaefatra hitako ao anatin'io zany a, tsy misy a ny fandraisana fepetra hampidinana vidin'entana ilain'ny vahoaka andavanandro. Zay zao ny teboka fahaefatra, tsy misy zany fepetra hitanay amin'io loi de finances io hampihenana ny hampihenana ny vidin'entana zany a zay ilain'ny vahoaka rehetra. Ka ireo teboka efatra ireo zany a no anisan'ny fepetra nahatonga anay nanao an'izao conférence de presse izao, hanambaranareo vahoaka fa tsy mety amintsika vahoaka Malagasy raha ohatra ka tsy hisiana fanovana ty loi de finance io, na ianao mpomba an'izao fitondrana izao, na isika mpanohatra, na ny Malagasy rehetra tsy tia politika, na tiantsika re tompoko na tsy tiantsika re tompoko, dia tsy maintsy hiatrika ary tsy maintsy hiainantsika raha ohatra ka lany tsy misy fanitsiana zany io tetibolam-panjakana io. Ankoatrin'izay dia maro ireo fepetra izay tsy hitondra fampandrosoana mihitsy hita ao anatin'io tetibolam-panjakana. Ny zavatra mahagaga zany, misy koa zavatra hita tao anatin'ity tetibolam-panjakana ity zany, fepetra napetraka izay tsy hitondra fampandrosoana antsika Malagasy. Zay zavatra mbola tsy laharam-pahamehana, zavatra mbola tsy inona moa anary ty, mbola tsy ilaina amin'izao fotoana izao. Anisan'izany moa teboka anaky telo no ohatra alaiko, maro izy ireo an, fa telo no alaiko. Fandaniam-bola amin'ny fanamboarana ireo fotodrafitrasa tsy mamokatra, ohatra amin'izany investissement non productif. Izay tsy laharam-pahamehana manoloana ny fahantran'ny vahoaka. Dia gymnase zao mboamboatra gymnase izao fitondram-panjakana izao. Zaho miteny eto hoe tsy ratsy gymnase. Gymnase zany tsy ratsy. Fa mbola tsy laharam-pahamehana re tompoko. Mbola tsy laharam-pahamehana ny gymnase. Hamboatra indray koa ry zareo a, hamboatra kianja manara-penitra. Tsy haiko inona ataon'ny hoe kianja manara-penitra ty. Kianja manara-penitra moa manaraka norme internationale raha ny fahalalako azy. Nefa 77 millions de dollars nananovana ny Mahamasina, hatramin'izao mbola tsy azo ialovam-baolina Mahamasina. Mbola te handany vola amin'izany ity fanjakana ity amin'izao fahoriana misy any Malagasy zao. De mbola amboatra koa ry zareo piscine olympique, amboatra trano mora. Izahay zany de mangataka hoe fandanim-bola fotsiny io a, tsy hitondra fampandrosoana, tsy productif mihitsy izany fandanim-bola momba ny fotodrafitrasa izay tena mbola tsy ilaina am'izao fotoana izao. Fanafarana masomboly vary safiotra ry hybride io zany avy any ivelany io koa tokony hitandremantsika tsara io zavatra io, fa hitondrako fanazavana io rehefa avy eo. Andanina miliara miliara d'ariary io zavatra io, nefa tsy hitondra fampandrosoana zany io. Hitondrako fanazavana io rehefa avy eo, satria zahay koa mba hitondra fanitsiana inona ary tokony atao am'izany zavatra zany. Ary fahatelo dia fanesorana ny fahefan'ny kominy amin'ny famerenana sy ny fandraisana ny hetratany sy ny hetratrano, izay tena fiemorana eo amin'ny sehatra ny fitsinjaram-pahefana. Manomboka am'izao fotoana izao koa lasa ny asoronao amin'ny kominy indray koa zany fidiram-bolan'ny kominy io. Lasa ny fanjakana zany, lasa tsy atsika ny fanjakana zao no izereny trano rehetra manerana ny Madagasikara. Ary izay indrindra no nahatonga anay avy amin'ny fanoherana mba tsy tompo-trano mihono isika Malagasy, mampahafantatry nareo fa tsy handefitra amitsika ny fanjakana, fa tsy ny kominy intsony re tompoko no handoavantsika ny hetra trano fa ny fanjakana. Fa nefa tamin'ny inona anara ty politika ankapobe ny gouvernemanta zay nety ny premier ministre iny hoe na tena natao hoe ny fitsinjaram-pahefana, ny fitsinjaram-pahefana zao ve ny atao hoe fiemorana fitsinjaram-pahefana zao zavatra zao? Ireo teboka telo ireo dia hitanay fa tsy hitondra fampandrosoana, tsy hitondra fampandrosoana ao anatin'izao loi de finance zao. Hita ihany koa fa tena tsy ampy ary latsaka ambany raha oharina amin'ny fenitra internasionaly ny fandaniam-bola momba ny tetibolam-panjakana amin'ny sehatra fototra toy ny fanabeazana sy ny fahasalamana. Zavatra mahagaga dia izao, manana ny pilier ny maha olona hoy izy izy ny fitondrana zany, ny maha olona ny tena pilier ngeza be napetraky ny fanjakana. Inona moa no maha olona? Maha olona, zavatra fototra maha olona zany resaka fanabeazana, resaka fahasalamana. Ny zavatra hita nefa de zao, raha jerena io tetibolam-panjakana io de hita ao anatin'ny tetibolam-panjakana zany ny sehatra fanabeazana 1,75 % ny PIB tsika na harikarena foibe-tsika no nataony fanjakana tao anatiny tetibolany fanabeazana. Raha ny fenitra apetsaky ny UNESCO dia tokony 4 % na 6 % ny tetibola mpanjakana apetraka, 6 % ny PIB zany na harikarena fahobe-tsika no tokony hipetraka, 4 na 6 %. Eo tsika mijery hoe Komoro handeha hitsosa vola aty amitsika, Madagasikara tsy maintsy mandroso, Komoro handeha handohalika aty amitsika, nefa ny Komoro jerentsika tsara ny tetibola raha ao anatin'ny tetibola mpanjakana ny Komoro. Dia napetraky zareo 2,5% ny PIB indroza no napetraky tamin'ny sehatra ny fanabeazana. Resy isika Malagasy. Tsy resy tamin'ny football fotsiny tsika fa resin'ny Komoro hatramin'ny sehatra fanabeazana, tompoko lahy sy tompoko vavy. Resy tanteraka isika. Zay iantsoanay any antsika mpitondra fanjakana hoe jerevo lereo fa tena resin'ny Komoro isika. Raha any Sénégal any amin'ny 6% ny PIB harikarena ankapobeny zareo a fo harikarena fahobentsika, fahoben'ny ny Sénégal zany any amin'ny 6%. Zay no itenenanay io hoe aza mba alefa any amin'ny Jirama re tompoko ny hitezana zanaka malagasy. Ahoana no hoavintsika Malagasy a raha izany ny zavatra miseho ao anatin'izay zavatra izay? Ho amin'ny sehatra ny fahasalamana dia 1,03% ny PIB tsika eto Madagasikara ihany no natokana ny fanjakana amin'io tetibolam-panjakana io amin'ny 2025. Raha jerentsika zany a ny fenitra international, Comore zao mandresy atsika, ny antsika 1%, ny an'ny Comore 6,34%. Sady resy amin'ny football tsika, resy amin'ny fahasalamana tsika, resin'ny Comore tokoa tsika amin'ny fanabeazana. Resy be zao a, 6-1 naharesy antsika tamin'ny resy fahasalamana, 2-1 naharesy antsika amin'ny resaka ny fanabeazana. Fa any pays sasany moa tena hita tena ambony be. Manoloana ireo rehetra ireo dia hamafisina fa tsy hitondra fampandrosoana ho an'i Madagasikara ary vao maika hanamafy ny fahantrana sy ny fahasahiran'ny vahoaka malagasy raha io tetibola taona 2025 io no laniana sy hampiharina tsy hisy fanitsiana sy tsy hisy fanamboarana izany na fiovana. Araka izany, voalazan'ny lalàna mifehy ny fanoherana eto Madagasikara dia andraikitry ny mpanohatra ny mitondra soso-kevitra fanatsarana ankoatsy ny tsikera izay ataony. Noho izany dia mitondra ireo soso-kevitra ho fanitsiana sy fanatsarana tetibola 2025 ireto izahay. Ianareo vahoaka malagasy izay tompon'ny fahefana sy masi-mandidy ary napetraky ny lalàna hitsara anay mpanao politika no ampahafantarinay mialoha ireo soso-kevitra ireto mialohan'ny hitondrana azy eo anivon'ny Antenimierampirenena izany. Sao atao hoe mpanohitra foana izahay, aleo izahay mba hitondra soso-kevitra zany. Soso-kevitra anankiefatra zany no entintsika eto. Eo anivon'ny ny sehatra fampidiram-bola, zay soso, inona soso-kevitra mba ho entinay. Eo koa soso-kevitra faharoa eo anivon'ny sehatra fandaniam-bola, zay nitenenin'i Madame la Ministre zay. Soso-kevitra fahatelo eo amin'ny fandraisam-piasam-panjakana, manana soso-kevitra koa zahay ao anatin'ny zavatra zay dia mahakasika ny fanafarana ny masomboly vary safiotra zany. Reo point anakefatra reo zany no itondranay soso-kevitra hanatsarana an'io tetibolam-panjakana io. Eo anivo sehatra fampidiram-bolana, fampidiram-bola zany. Foanana ny haba izay tsy maintsy haloan'ny mpanjifa amin'ny fifanakalozana ara-bola sy fandraisam-bola atao amin'ny alalan'ny finday na eto an-toerana na avy any ivelany, taxe sur les transactions mobiles. Tsy ampiakarina fa averina amin'ny tahaka ny teo aloha ny hetra sy haba alaina amin'ireo entana tena ilain'ny vahoaka andavanandro tahaka ny savony, tahaka ny siramamy, tahaka ny rano, tahaka ny menaka zany a, aleo zany a tsy ampiakarina avo roa heny ireo a fa averina amin'ny teo aloha. Ajanona amin'ny tahaka ny taloha 5% ny TVA alaina amin'ny gazy fa tsy ampiakarina koa 10%. Foanana ny TVA alaina amin'ireo zana-bola alain'ny orinasa mpampindram-bola amin'ny mpanjifa amin'ny karazana fampindramam-bola sasany, crédit par caisse na. Financement par signature izany. Olona aiza koa isinao TVA? Matoa za andeha hindram-bola amin'ny orinasa mpampindram-bola na reny banky crédit reny a, mbola atao akanao TVA ndray. Inona ny zava-misy? Lasa za Siteny Randrianasoloniaiko zay tsy manam-bola no isinao TVA. Nefa de orinasa atsangako fa isinao TVA. Lasa double ny TVA raha ka tokony ho foanana izany zavatra izany. Amin'ny resaka fanafara fandefasana ino anareo te resaka mobile ireo. Vao maika mihemotra isika satria ny Banque mondiale efa nanao investissement any amin'ny 300 millions de dollars nifampiraharaha tamin'ny ministeran'ny inona moa anarany ity poste mba hahatonga antsika hampiasa vola mba ho hisy traçabilité ny fampiasam-bola eto Madagasikara. Ka lasa fihemorana satria na ireo orinasa izay eto Madagasikara anankitelo lehibe manao an'io resaka mobile io amin'izao fotoana izao fa ny tena hihena io. Ny olona manampy antsika mba hampitombo azy, itsika mampihena azy. De lasa itsika indray koa no handoa vola. Misy nilaza hoe misy firenena afrikana manao an'io. Misy firenena tompoko afrikana manao an'io fa ireo firenena 14 afrikana zay nanao an'io de ambarako eto betsaka amin'ireo no fa nihemotra. Matoa ireo olona ireo nihemotra dia tsy tokony hanao an'io zany isika Malagasy tompoko lahy sy tompoko vavy. Ka izay sy izay zany ireo zany anisan'ny point mba angatahanay mba ho foanana koa ireo amin'izay zavatra izay. Averina amin'ny kaomina ny famerenana sy ny fandraisana ireo hetra trano sy hetra tany ao amin'ny kaomina izay adidiany. Rafandra, Rafanjakana, fantatsinareo fa ho lany Tojo. De zay no hanovanareo an'io sao tsy hisy vola hiditra ao amin'ny kaomina ao. Fantatsinareo fa ho lany, ho lasan'ny mpanohitra dôly ny, inona moa anaran'ity, ny renivohi-paritany rehetra. De manao an'izay zavatra izay nareo. Averenonareo tahaka ny taloha fa tsy mety zany fa mihemotra isika. Jajajajaina hoe décentralisation hoe décentralisation hoe ny an'ny ny anay hono mbola projet fa ny an'izao fitondrana zao f'efa izy. Any fitondrana f'efa izy ahoana? Io ary ny volan'ny commune sasany mbola tsy omenareo ary zay versena any kely fotsiny no hoentinareo. Io koa hetra trano io de angatahanay re tompoko izay zavatra izay mba haverina. Zay zany eo amin'ny sehatra ny fampidiram-bola zany. Eo amin'ny sehatra fandaniam-bola. Inona koa no zavatra mba hoentinay amin'ity fandaniam-bola ity? Itsika amin'izao fotoana izao sahirana ny vahoaka malagasy. Tokony hanana politika fitsitsiana zany isika. De iangaviana izany hatombo indray ao amin'io loi de finance io zany ny dépense de fonctionnement ho 6,4%. Satria fitsitsiana zao. Fa tsy hoe misy ino moa anarany ty ministre mandeha jet privé na avion spécial mandeha any amin'ny faritany any manao mission any. Aleo mandeha tomobile nareo manomboka zao. Mandeha tomobile isika rehetra. Ah, mba ho hitantsika hoe ahoana ny état-ny route manerana ny Madagasikara. Fa ahenantsika io budget de fonctionnement io mba satria raha ahena 6,4% ny vola atao ho an'ny fampandehanan-draharaha amin'ny ministera sy andrim-panjakana rehetra dia azo ireo vola izay tokony hiditra ary tsy mila manao fampakarana hetra sy haba hampitomboana ny fahantsan'ny vahoaka zany isika Malagasy. Le vola hilana amin'ny haba sy hetra reo raha ampitombointsika zany 6,4% fotsiny ny resaka dépense de fonctionnement io dia couvert tanteraky reny hetra halaina TVA halaina reny tahaka ny amin'ny mobily, tahaka ny amin'ny ina gaz etretretretra reny, tahaka ny any amin'ny orinasa resaka banky reny, hetrany ina moa anarany ity, hetrany hetra trano reny, raha ohatra ka atao zay mazava ho azy tsy tokony hisy ireo zavatra ireo. Zay zavatra zay zany no entinay koa mba manino moa ty mba hisiana fanovana. Foanana ireo fampiasam-bola amin'ny fotodrafitrasa tsy mamokatra sady tsy laharam-pahamehana, investissement araka ny teneniko teo non productif. Gymnase alavy tao gymnase io. Alavo tao piscine io, piscine olympique io, alavo tao building mora reo, alaina daholo ireo zavatra reo aloha mba ahafahantsika mandefa ny vola amle zavatra tokony ilain'ny vahoaka, satria araka ny tenin'ny président tany iza moa anaran'ny tanàna iny tany Toamasina iny, tsy hijalan'ny babanao, marina zay président, sady tsy hijalan'ny babanao sady tsy hijalan'ny baban'i Siteny fa dralan'ny vahoaka ka tsy tokony lalinalina amin'ny zavatra mbola tsy ilain'ny vahoaka amin'izao fotoana izao, fa aoka zavatra ilain'ny vahoaka no tokony hanaovana azy. Zay sy zay zany amin'ny resaka amin'ny fandaniam-bola, fa eo amin'ny fandraisana mpiasam-panjakana. Nataontsika laharam-pahamehana raha ny jerena tsara ity tetibola ity ny resaka fandraisana mpiasam-panjakana, resaka inona moa anaran'iny, resaka fambolena. Raha jerenay anefa ato anatin'ity tetibolam-panjakana ity dia any amin'ny 6650 ny mpiasam-panjakana ho raisina. Tsy misy amin'ireo avy any amin'ny ministeran'ny agriculture. Tsy hainay hoe ino marina tian'ny fanjakana hatao ity. Laharam-pahamehana eo mipetraky nefa tsy mba hisianao koa mpiasam-panjakana hanatsarana kokoa ny vokatra eto a Madagasikara. Ka inona ny fanovana entinay? Noho izany dia arosonay soso-kevitra handraisana mpiasam-panjakana vaovao. Ataontsika 750 izany avy any amin'ny ministeran'ny fambolena, dia 750 isany ny ministera misahana ny fandriampahalemana, ny miaramila, ny zandary, ny polisy. Zay zany mba amin'io mini resaka fandraisana ny ino moa ty mpiasam-panjakana iny zany, mba zay soso-kevitra hoentinay ambaranay aminareo vahoaka dieny zao fa zay soso-kevitra hoentinay, satria tamin'ny taon-dasa tsy nisy ministera nahazo hafatry ny polisy sy zandary. Io moa fa efa fantatra fa ity fitondrana ity malemy ara-politika, malemy ara-ekonomika, izay mahatonga ny zareo mampitombo foana, tsy hoe resaka insécurité fa resaka hapetsaka aminay vahoaka, hapetraka aminay indrindra zahay mpanao politika hoe hanaovana tsindry ara-politika ireo zandary, miaramila sy ny polisy, izay ny antony hampitomboana an'io fa tsy resaka insécurité fa ny lama tsisy problème teto Madagascar raha io fampitomboana ny mpiasam-panjakana any amin'ny miaramila sy zandary ary ny polisy. Mahakasika ny fanafarana masomboly vary safiotra io zany. Mazava ho azy fa ty vary safiotra ty, ty masomboly ity, ny vokatriny dia tsy azo akana masomboly. Noho izany zany, lasa hiankidoha amin'ny Chine zany tsika. Fetsy be ry zareo Chinois. Le masomboly zany rehefa ambolenao io vary io, rehefa ambolena zany io vary io, inona ny zavatra misy? Ny zavatra misy re tompoko, rehefa mamokatra isika, tsy afaka maka masomboly amin'iny isika. Fa inona ny zavatra misy? Lasa mividy any, de lasa hiankin-doha foana amin'ny Chinois zany isika. De ity resaka ity vary ity koa mazava ho azy fa tsy mahazaka aretina io, de mitady fanafody simika sy zezika simika betsaka izay hiteraka fahasimban'ny tany, ary le zezika mbola avy any Chine, le inona ho anarany ty fanafody mbola avy any Chine, izay rehetra izay tompoko. Ny voly vary zany eto Madagascar na ny masomboly na ny zezika na ny fanafody de miakindoha amin'ny chinois zany isika rehetra nefa vola be no napetraka amin'io. Noho izany dia tokony ho foanana ny fandaniana vola be ho fanafarana io masomboly io fa io vola be io dia natokana atokantsika hanatsarana fambolentsika. Fô fifafy fa reo manampahaizana malagasy fa efa manana ny fomba malagasy ary tsara azahoana 15 tonnes Andriamatoa Filoha, misy izany eto Madagascar, vokatry fikarohana tao Antsirabe izany f'efa ela be izany ary misy boky manambara an'izany, io no ataontsika, io vola be io aleo hanaovantsika investissement tamin'ny fikarohan'ny malagasy, Io vola be io omentsika ny teknisianina malagasy mba hampiroborobo ny vokatra eto Madagasikara. Io vola be io hananganantsika usine eto Madagasikara, zay niteneninao tam janvier sa février, anatin'ny 6 mois dia hisy usine manao zezika eto. F'efa aiza le usine? Mbola tsy misy am'izao fotoana izao ary tsy hitanay ao anatin'ny loi de finance. Ka izay zavatra zay tokony hovaina hanamboarana an'izay usine zay ireo tetibola natokana hanafarana an'ireo vary ireo, satria tsy tsara isika raha hiankin-doha amin'ny Chinois, fa tsara isika satria io vary io ny foto-tsakafotsika eto Madagasikara. Izay koa ny fanovana hoentinay fahaefatra. Farany dia hametraka reto fanontaniana reto izahay avy amin'ny fanoherana zany. Kely de kely tetibola natokana ho an'ny CENI amin'ity tetibolam-panjakana 2025 ty. Midika ve izany fa tsy hisy fifidianana ho tanterahana amin'io taona 2025 io? Raha tokony ho izy, tapitra ny mandat-ny sénateur ary tsy hatao zany ireo fifidianana isam-baratongony, ny fifidianany région sy ny conseil, ny fifidianany faritany sy ny conseil. Tsy hatao zany ireo. Mbola hanitsakitsaky lalam-panorenana zay za indray zany fitondrana sy ngay Andry Rajoely zay. Fantanina zay mba hapetrakinay aminareo hoe fa maninona re tompoko no natao ambany de ambany ny tetibola ny CENI Tiako mba fantanina tiako apetraka amin'ny andriamatoa filoha ary apetraka amintsika mpitondra am'izao fotoana izao: ohatrinona marina ny tetibola natokana andraisana fivoriambe ny SADC eto amintsika amin'ny taona 2025 amin'ny anarany mangarahara? Amin'ny anarany mangarahara, mba ambarao aminay fa tsy de mazava izy io. Ty koa misy fantanina anankiray zany: mitombona ve ny vaovao milaza fa mety hisy fiemorany fotoana hanomezany mpamatsy volantsika ny famatsiam-bolana FEC zany sy ny FRD, ary inona no mety ho fiatsaikany zany zavatra zany am'ity tetibola ty raha hiemotra io? Satria tsika tsy mana fidiram-bola, maty fidiram-bola atsika rehetra: lavanila maty, ylang-ylang maty, kafe maty, girofle maty, potika daoly. Raha jerena ny tableau navoaka ny banque centrale de négatif daholo ireo fidiram-bola ireo. Ka izay ny fantanina tiana apetraka. Ary ny hetra ampiakary dika zay mipetraka ny mpiasa orinasa hijanona tsy afaka anao an'io hetra io. Ka zay ny fantanina apetraka nay. Ka ireo no soso-kevitra harosinay ho fanitsiana sy fanatsarana ny tetibola atao amin'io 2025 io, mba ho tetibola hitondra vahaolana sy hanamaivana ny fahantrana ny fantsan'ny vahoaka malagasy ankehitriny no hoentina eo amin'ny antenimieram-pirenena. Tompoko, tapitsy zay ny ahy. Raha misy tsika mitohy avao, aza ajanonareo ny caméra-nareo fa mbola misy zavatra important no teneninay raha alohan'ny anamaranantsika azy zany. Raha nijery isika conseil des ministres tamimaly momba ny Base Toliara, ha hoe hifanaraka amy Base Toliara fa hitondra fampandrosoana ho atsika malagasy le izy. Voalohany aloha, mialatsiny aho atsika fitondrana sy président Rajoelina, tsy hitondra fandrosoana io fa hitondra fampotehana. Azavaiko ny hevitsiko. Ho zakatsika ve raha zany hoe camion 160 tonnes, 160 tonnes camion hampidirina ao Toliara tous les 15 minutes mandritra ny 30 taona? Tsy ho lasa ino anara ty raha touristique tsony, zone touristique tsony Toliara. Reo vazaha tonga any Toliara, raha mandeha avion anao, vazaha be de be, 50% ny vazaha tonga tsy ho tonga any Toliara satria fa zone minier Toliara am'izao fotoana izao. Toliara ville ane le izy e. Raha ministre raha vokatra niaraka tamiko nandeha tany, tsy nahalala izy fa resaka taratasy mbola tambatra nataony. Tonga tao izy: "Non, non, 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 tsy mety ty zavatra tsy ty." Izy isika fa fanao soa hiaro ny tontolo iainana, hiaro ny tontolo iainana atsika. Zavatra mampagaga de zao: misy hazo zay tsy ananany hafa ao anatin'io zone zay ho potehina io. Inona daholo ireo? Farafatsy zany fanamboarana laka, baobab. Sept type de baobab eto am'izao tontolo izao aty Madagasikara iny no ahitana azy. Cinq am'ireo ao amin'io faritra io. Dikan'izay zany, cinq type de baobab io foana daholo io manomboka izao. De. Ahoana ny raharahana international lalanantsika eto Madagasikara fa tsy azo kapaina ny baobab, handeha hikapa baobab isika, de dikan'izay zany tsy hanara-dalàna isika ao amin'ny ao amin'ny ino moa anarany ity eto amin'ny fitondrana. De raha jerenao koa amin'ny Google map, tsisy ala Toliara afa-tsy ny toerana io ihany. Ny fitondram-panjakana vao niteny tamin'ny janvier hoe handeha hamboly ala an'arivony aman'alina aman'alina aman'alina, tsy hita akory. Zao ianao handeha hikapa ala Andriamatoa Ingahy Rajoelina. Hifampitana tsika amin'ny international any. Fa tsisy ala ao Toliara, ny Toliara fa tsy misy rano. Io ihany ny poumon ny Toliara. De io ihany koa no ataonao. Zany zavatra zany anie tompoko raha mahafaty nareo mangily. Raha mahafantatsy nareo hifaty. Ao hifaty anie zany zavatra zany. Sao de tsy fantatsika vahoaka malagasy. Nareo rehefa te handeha any Madagascar de ao hifaty. De any mangily. Fa zany zavatra zany dia ao hifaty zany zavatra zany. De trois première phase an, 3000 hectares. Tsika mahafantatry ny atao hoe 67 hectares. Donc zany alaivo an-tsary 67 hectares io. Averina in-50 zany 67 hectares zay vao mitovy amy 3000 hectares. Dikan'izay ho lalihina satria zany Base Toliara zany tsy hoe hitsanjaka ohatran'izao fa amboatra lavaky ry zareo 60 mètres. 60 mètres zany mitovitovy amin'io Carlton io, 60 mètres io. Hisy zany lavaka 60 mètres, 3000 hectares. 3000 hectares zany 60 mètres ho lavaka tsy hely, tsy lasa hely Toliara. Andriamatoa Filoha, hamboarinao hely Toliara ka ho hadinao 3000 hectares, 3000 hectares de profondeur de 60 mètres. Mba meteza anao mitoerako, tsy hoe anao manam-pahefana de handidy fotsiny ka tsy hiteny zay vahoaka ny Toliara. Ho alinao zany Toliara, ataonao hely Toliara. Miala tsiny eo fa manohitra an'io fanapahan-kevitry ny conseil des ministres zay natao tamin'ny maly io. Ianao ny tena hoe tametsaka tantara ho an'ity firenena ity. Zay zao ny tantara tena apetraka ho anay Toliara. Tsy vitsy ny 12 millions de dollars zay nalainao tao Toliara ho zaraina vahoaka ny Toliara noho ny resaka kere. Tamin'ny 1er avril nanoratra tany ministère ny nanoratra tany Banque mondiale, ministère ny finance, hoe halainay io volany Toliara io. Tsy vitan'iny fa zao ndray ianao hataonao hely Toliara sady ho lalinao 3000 mètres carrés, sady indrindrandrindra any amy profondeur de 60 mètres any, sady isinao camion hitatitra an'io. Ho potika daholo zany ny fanjonoana satria plage anankiray, plage de plagenay manahaka ny Dubai io raha ihany plagenay raha ihany io Andabo io, halainao koa plagenay io. Ny any hafa anamboaranao Miami oh, ny any hafa amboaranao Miami, ny plagenay koa halainao. Andriamatoa Filoha, tsy hoe akory hoe ianao président ty Madagasikara ty ka zay tianao atao. Lafa tsy mahay mitondra e amy tany républicaine, rehefa tsy mahay mitondra ny filoha sy ny miaraka aminy, rehefa tsisy vahaolana hoentinao an'ity firenena ity, mametra-pialana, mametra-pialana fotsiny. Rehefa tsisy vahaolana hoentinao, rehefa tsy mahita vola e, de ho vonoina zao zahay ao Toliara ao. Inona koa tanàna famahatsy, inona fidiram-bola ao? Graphique nataonareo any atsimo, miteny aho, tsy miteny ane aho, ary mbola iantsoko ministre ny mine io satria firy ny vola hiditra amin'io? Taonina be dia be hoentinareo amin'io. Tsy miteny fa ty anankiray ty no itenenako ko satria le toerana misy azy tsy mety. Io no poumon-nay. Halainao zao ny poumon-nay de tsy afaka hiaina zahay. Andriamatoa Filoha, andao tsika hijery amin'ny Google aiza misy ala ao Toliara ao. Io ihany misy ala, ary ala tsy misy maneran'izao tontolo izao. Société avy any an'Amerika le izy ha la parc ao a iza anaratana ao New York io, tonga de alaina na hazo ray fotsiny tsy azo alaina ao, nefa hazo misy azo ilaina maneran'izao tontolo izao, fa hazo ao amin'io toerana misy anay io tsy misy maneran'izao tontolo izao. Ary ny fanapahan-kevitry conseil des ministres nampihantona an'io de mazava tsara hoe misy ho fampiresahana, tsy misy fampiresahana, te hanokatra fotsiny ianao. Ka izay sy izay, tompoko lahy sy tompoko vavy a, ny vaovaontsika androany. Mialatsiny somary. Nafana kely satria tena miankina amin'ny ainay ao Toliara izany atao hoe io alana io handeha ho kapaina sady hanamboarana helo ao Toliara ao. Tsy mety izany zavatra izany tompoko lahy sy tompoko vavy.